Fa tena angaha lasa ça va? Les salaires, les heures. Le tongotra ampidino. Fa tsy mety nga io raha tsy akasokasoka be ohatran'izany. Andriamanitra. Mankasitraka feno. Ya, eny eo. Tena misaotra be da be dia mankasitraka foana amin'ny fiaraha-miasa e. Tena misaotra. Ok, ok. Fa iza izany? Hum, MTK Logistique, resaka service na groupage na entana miala any Chine Madagascar. Raha misy entana zany ohatra karazana entana maromaro novidianao tany Chine dia ry zareo no mandray ny entana aterin'ny fournisseur. Zareo miantoka ny dedouanement mazava ho azy. Dia izy koa mbola mi-assurer ny transport miala any Tamatave makao amin'ny entrepot an-dry zareo Ampitatafika. Mora misy ny livraison à domicile izay kasain'ny client dia tonga dia afaka manao zareo. Lehilahy sa vehivavy? Rangahy! Izay fotsiny tiako ho fantatra ka. Fa maninona ianao? Fa maninona ianao? Fa tsy za ve no tokony hanontany anao an'izany? Ka ianao tsy mba manontany anah mihitsy hoe fa maninona aho? Fa maninona ianao? Za foana avy eo no manontany ka za za tonga fotoana marary be ny kiboko. Zao an, misy zavatra tiako resahana amin'lah. Tantarao anah daholo ny zavatra rehetra rehetra nataonao taloha, fiainanao taloha rehetra rehetra fa mba tiako ho fantatra. Tena tsy haninona tsy haninona aho, tsy maninona mihitsy aho fa mba tiako ho fantatra fotsiny. Fiainako ohatry ny ahoana moa izany? Ny fiainan'lah taloha fotsiny, tsy ohatra hoe sipa iza ny sipa tian'lah indrindra. Ka ianao no tiako indrindra ko, tsy hitako moa. Aza mandainga hoa fa za nge tsy haninona anao e. Ka ianao no tiako indrindra tsisy. Tsy maninona zany hoa za fa teneno anah fa tsy. Tsy azoko, ianao no tiako indrindra ko inona moa ny anona Tsy amin'izany. hiteny ianao zany. Aza mitsara velatsihy ohatr'izany hoa. Ka ianao dia le mpanampy tsika.